Amitoetrano ny fandarana midi magnifique amity larabity lala tsara farany isika izao efa miaraka amintsika teo ihany koa lalainy Arabe Tafika izay coach amin'ny développement personnel izy dia resadresaka momba ny henatra satria izaho dia saro-kenatra miarabanao lalainy. Faly mirabanareo eto amin'ny plateau dia faly mirabantsika ny tokantrano ihany koa. Ino aloha ny antsoina hoe développement personnel? Développement personnel zany dia fitaovana ara-tsaina ahafahantsika mampivoatra ny fiainantsika amin'ny ankapobeny na amin'ny lafiny ara-batana ara-tsaina sy ny mety hoe ara-panahy ihany koa. Fiainanao, fiainan'ny olombelona, olona ray, maha-olombelona. Ohatra zany hoe any anaty koa misy zavatra tokony ho développena, zay zany izy. Sa hoe ahoana tsara zany izy? Développement personnel ny olona rehetra dia tokony hanao développement personnel ary ny olona rehetra nefany efa manao développement personnel daholo. Ohatra ny hoe raisiko ohatra hoe raha ohatra hoe misy olona anankiray zao ohatra hoe manao théâtre izy tsy hoe satria hanao acteur ohatra fa entiny mba ahafahany miserasera tsaratsara kokoa amin'ny fiarahamonina na hoe mandray fitenenana ihany koa dia zay dia efa développement personnel zay, zany hoe mampivoatra ny communication zany izy. Tena ilaina izy ve zany amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona iray? Tokony ilaina. Aloha tsy anao ao no fahitanareo telo mirahalahy azy, ilaina ve zay? Amiko manokana dia ilaitsika rehetrarehetra, tena ilaitsika rehetrarehetra satria ny fiainana amin'ny resaka asa fotsiny ohatra ny fomba fampitahan-kevitra, fomba fandresen-dahatra, fametrahana fanontaniana, tsara fipetraka ilay fanontaniana. Ilaina le afaka ianao zany tokony afaka hamoaka ny hevitrao, hisikotra ny hevitry ny hafa tsy fantatro fa amiko izy aloha personnellement tena ilaina le izy. Ahoana coach lalainy Arabe Tafika? Aloha ataoko zay mihitsy sao dia very olona fa coach any amin'ny ihany. Ny resakantsika an'io henatra. Ahoana ny tena ohatranazy ho za tena azaiko anareo fa saro-kenatra fa satria tsy inona misy hitanao io ardoise fotsifotsy io, inona mba manome courage anahy eo dia tena inona zany tena hoe hanalana ny henatra, inona mahatonga hoe henatra tsy fatokisa tena ve? Tsy tena izay loatra fa tiako aloha zany no milaza fa tsy ianao rery mimenatra fa raha statistiquement parlant zany olona ray ao anatin'ny roa dia mahatsiaro an'izay famenarana zay, zay le hoe timidité raha vaditsika amin'ny teny gasy fa izy io moa zany dia timidité amin'ny teny français afaty dia izy io moa zany izy io moa zany mifototra izy io zany rehefa nataony ny fikarohana dia misy anjara asany fomba nitezain'ny ray aman-drenitsika sika. Zany hoe raha ohatra ny hoe ray aman-dreny somary autoritaire izy somary ohatrany hoe mibaiko be dia le zanaka zany lasa tsotsotra kokoa anazy ny lasa hoe sarosaro-kenatra. Mazava. Dia inona no mety hoe tokony atao ahafahana miala amin'izay? Tena tokony atao alohany dia miala amin'ny zone de confort, na hoe faritra mahazatra tsika olombelona tsiny manana an'izay zone de confort zay kanefa ny ianao tsy afaka nivoatra raha vao tsy miala ao anatin'izany zone de confort zay kanefa ny tiako marihana koa hoe ny voka-dratsy ny henatra zany amin'ny fiainan'ny olombelona anankiray manakana anazy zay henatra zay dia fomba fialana an'izay dia ao anatin'ny zone de confort takony hoe ohatra ny hoe mandeha manantona olona tsy fantatra ohatrohatra eny amin'ny arabe mangataka lera ohatrany hoe manao an'izay indimy ohatrohatra ao anatin'ny ray andro dia ampitomboana tsikelikely mba amin'izay mba hatsapahan'le olona hoe tsisy tokony hoe hamenatra anazy satria zay le hoe le quantité zany quantité any action any no ahafahany manala an'izay henatra zay tsikelikely. Zany hoe miankina amin'ny henatra, ohatra hoe za menatra mandray ohatra hoe misy tovavy eo ampitako eo menatra miresaka amin'iny dia mandeha eny apiteria zany miresaka amina tovavy anankidimy ohatra hoe manontany lera, ohatra ny manontany hoe amin'ny firenao manary fako ohatr'izany
tena zay mihitsy hoe exercice tena hoe fanazaran-tena zany tokony ataon'ny olona matsiaro an'izay famenarana zay satria nienatra ny hoe manahirana izy io satria raha ohatra ny hoe tokony handray fitenenana ny olona anankiray kanefa n'izy nitoetra nefa somary sarokenatra dia manakana anazy voatra zay milafiny asa mety eo amin'ny lafiny fiarahan'olondroa ihany koa raha hoe zay zao ohatra ny hoe raisitsika ohatra hoe misy tovolahy anankiray mba misy tovovavy anankiray mba kasainy horesahana dia le enatra manakana anazy tsy hanantona an'le olona dia zay zavatra zay zany dia azo lazaina hoe mampalahelo kanefa azo ataony miala ao anatin'izay amin'ny alalan'izay le hoe miala ao anatin'le zone de confort zay tsy kelikely somary mametraka fanamby amin'ny tenanao zany ianao isan'andro hoe andehanao an'izao andray fitenenana ihany koa rehefa hoe miala amin'izay le hoe zone de confort zay fotsiny dia manome confiance en soi zany hoe manampy an'le fatokisa-tenanao izy ohatra zany ianao ka menatra ianao hoe makiteny soratra masina am-piangonana dia mankanisany hoe ry amin'ny ry amin'ny buserie dia tondravitranao eo mamaky teny laikako zany zay ihany koa dia objectif ambony be lenta be mihitsy zay le resaka hoe enatra fa tiako hidirana kely ihany aloha na zanajany zany hoe lalàny arabe tafika amin'ny coach en développement personnel anao tsika manaraka ny tokantrano any zao mety misy lina hoe azo atao ve zany hoe manao coaching personnalisé anao miankina amin'izay zavatra ilain'ny olona anankiray na misy koa ohatrany hoe orinasa mety ohatrany hoe MBC ohatra na BCMM na ianao manao an'izay ve ianao tena manao tokotrany manao coaching manao mety hoe team building ihany koa azo atao tsara mihitsy zay na coaching individuel misy ny hetsika zay ho atao amin'ny 9 ny volana aprily iarahana amin'ny lalainy arabe tafika azo resana kely zay séminaire karakaraiko izy io izay ao amin'ny IKM Antsahavola ao amin'ny ifitoeran'ny kolotsaina malagasy dia ny lohateniny telozoro ny fahombiazana zany hoe triangle de la réussite moa zany dia iresaka momba ny hery aloha satria isika olombelona mikasa fahombiazana kanefa raha vao tsisy ny hery entitsika mamokatra sy manatanteraka ny andiny amanandraikitra dia tsy afaky nikasa an'izay fahombiazana zay tsika zany hoe zay no natonga na hoe nataoko voalohany mihitsy ny le hery dia iresaka ihany koa tsika faharoa manarakarak'izay ny hoe toetsaina hoe takony ahoana ny toetsaina tokony hananana raha te ahomby amin'ny zavatra atao satria mila tadidina foana fa misy itovizana ny toetsain'ireo olona mahomby rehetra zay mety hoe manome atsika aingam-panahy ny anivon'ny fiarahamonina na amin'ny alalan'ireny hoe jerentsika ny ivelany ireny dia faramoa dia resaka momba ny vola amin'ny alalan'ny fahalalana amin'ny alalan'ny fanabeazana rahabolana hoe éducation financière satria amin'izao vanim-potoana izao moa zany tsy afaka iresaka fahombiazana ntsontsika raha tsy resaka vola dia resaka ao anatin'izay ny hoe ny fifandraisana ny takony ahoana ny fifandraisana tsara nanana amin'ny vola dia inavy ireo dingana tokony arahana raha te hiaina ao anatina fahalalahana rahabola na hoe liberté financière liberté financière moa zany hoe fahalalahana rahabola dia mifanohitra amin'ny hoe fahasahiranana rahabola dia zay no ireo lohateny ireo no velabelarana ao amin'ny IKM 9 volana aprily manomboka amin'ny firy misy manomboka amin'ny 6 ora sasany manomboka amin'ny 6 ora sasany aiza no raisina ny tapakila afahana miditra eny amin'ny super musique Analakely amin'ny super musique Analakely 5 sy 2 alina ny sarany 5 sy 2 alina ny sarany zay zany le fahafahana rahabola 5 sy 2 alina ny sarany ho antsika ny tokantrano any dia tiana manamarika fa lalàna arabe tafika tany ampiandohany tany dia teo amin'ny sehitry ny varotra na hoe commercial no asany rehefa nanao développement personnel ny tenany izy dia izy no nanana vokatra tsara indrindra teo amin'ilay orinasa anisan'ny tsara indrindra izy ny tany amin'ny top 2 angamba raha ohatra ka zay ny lazana azy teo amin'ilay orinasa ary teo izy no niova amin'izay hoe aloha zaraiko ity développement ity fa tsy hotazoniko ahy irera fa ny varotra najanona ho an'ilay sasany tao